Bon, il y en a qui disent: ouais, olo marobe ty tsy pety. En gros, on s'en fiche en fait. On s'en fiche. Ouais, le but, c'est pas ça. Le but, c'est que tout le monde y soit content. Donc du coup, c'est devenu presque un mini festival. RN Prod sy SW Pro miaraka amin'ny Madame Volagasy agny France no mikarakara ny hetsiky Paris in Love. Madame Volagasy izay hiandraikitra ny mise en place fa surtout ny resaka sakafo amin'ny menu spécial. Loko malagasy masiro no miambigny antsika ny amin'ity samedi 15 février, ka ny amin'ny resaka sakafo zegny jusqu'à lasopy magnena akoho ny makafoko mbala ho hisy ao fo ndraiky inty, ary tsy adigna koa ny boisson ny agnatin'izegny. Fa eto antsika dia hikoragna mikasika ny Paris in Love miaraka amin'ny Tonton Lemoine ary koa DJ Christophe eto amin'ny Point Carré. Point Carré. Araka ny fotoagna ny fagnamezana ho antsika ny eto amin'ny Point Carré dia hiavaka amin'ny jiaby ny fandaharana antsika eto, satria hiresaka antsika mahakasika ny hetsika raiky zegny ny ho andalina agny France, ny agny à Paris maromaro kokoa ny amin'ity samedi 15 février ho avy izy io ty. Ny salintsika fa hetsika ny eo amin'ny Le Millennium io, agnatin'ny hetsika le hoe Paris in Love. De satria moa zay eto amin'ny Point Carré agnisan'ny voakaiky manokana ho andeha hagnano animateur amin'ny fotoagna zay, andeha ndafy amin'ny fotoagna io, ka etsika etsika hikoragna hiaraka amin'ny vahintsika misy zay ataontsika hoe sady mpanakanto izy, DJ Christophe, de ambady koa Tonton Lemoine. Ataoko mety maro amintsika efa naregny zay agnarana zay, fa sambatsika ahita izy ny agnaty réseaux sociaux na koa ny eto amin'ny Point Carré. De voalohany magnano fisaorana anareo namaly ny fagnasagna. De voalohany miarahaba anao, Tonton Lemoine, bienvenue sur Point Carré. Merci d'abord pour l'accueil, Jean-Luc. Effectivement, c'est peut-être la première fois que je me présente sur les réseaux, mais il y a peut-être une raison à ça. C'est par rapport à l'importance de l'événement. Izy moa tant que izy directeur artistique ny agnatin'ny RN Pro zegny, ny anisan'ny mikarakara ny hetsika Paris in Love, ary izy koa ny anisan'ny fondateur nyity événement Paris in Love. De zegny no nagnasantsika izy eto. De ato ambadika ato izy koa ataontsika hoe ny artiste jiaby zegny ny andray anjara, artiste merin'ny 10 aby io, dia DJ Christophe dia mahay ro io, de izy no io solo-tegna ikoragna mikasiky ro ary koa koragna mikasiky tegna anazy. DJ Christophe, misoma anazy, mbola tsara vao tonga soa eto Point Carré. Mbola tsara Jean-Luc, mbola tsara antsika jiaby magnaraka Point Carré. Bonsoir. Wa DJ Christophe, alo manakory fa hoe agnatin'ny DJ maro anao zegny no voasafidy andeha agny à Paris agnatin'ny hetsiky Paris in Love? Premièrement zegny ravoravo za. Ravoravo satria le asa tiako, DJ koa matsara, ary mankahery ho an'ny DJ jiaby, aza kivy amin'ny asantsika ty fa ahitavagna tany lavitra e. Ary isaorako RN Prod nagnasa za agnatriky efa ampagnondrony zegny. Ah ouais. Ampagnondrony za magnatriky Paris in Love ty. De merci beaucoup ho an'ny RN Prod. Itodika amin'ny azafady e, tonton manko mahazatra zay, de ataoko karaha zay mihitsy koa no eto amin'ny plateau-tsika eto. Ataoko fa izy koa ny agnaty resaka zavakanto, indrindra moa ny mpanakanto malagasy, dia ataoko hoe vitsy ny tsy mahay agnarana zay Tonton Lemoine zay. Fa ny fagnontaniako somary ataoko hoe tsy ataoko adaladala satria maro ny tsy mahay izy koa moa mivolagna hoe Tonton Lemoine zay. Magasy sa vazaha? Ataontsika roaroe. Roe. Ya. Métis zay. Tsy métis ndraiky, tsy métis ndraiky. Ataontsika karaha filagnanareo izy, gasy vazaha. Gasy vazaha. J'en sais rien. Ny dirako magnaraka zay koa aloha zay koragna ty hetsiky ity, za matoko fa tadiditsika e, efa firy taogno zay ny ataontsika hoe io fa nagnanaovany Tonton Lemoine ity resaka la musique, fa indrindra moa ny fagnafarana artiste gasy maro. Ny artiste gasy nanomboka tamin'regny ataontsika hoe ny vedette taloha jusque am'zany afara, dia hoe Tonton Lemoine no nagnafitra regny magnano hetsiky maro samihafa zay. Efa firy taogno zay vita zay, Tonton Lemoine? Firy taogno, mais je sais pas trop. On va compter ensemble. Ah bon. En tout cas, le premier événement, c'était le 31 décembre 2000. 2000. Voilà. Ça fait 25 ans, je pense. 25 ans. Voilà. Et c'était les artistes que j'avais programmés ce jour-là, c'était Nzakatina, Nini Dunia et Lego. Voilà. C'était un gros, gros événement. Tam'izay. Une première à l'époque, ouais. Ny eo amizay somary idirako amizay mahakasiky ny raha koragnitsika ety, satria izy koa ataoko hoe koragna parcours ny Tonton Lemoine zay mety lavabe, fa ny mahakasika ny etsy zegny no ataony agny Paris, Paris in Love, ny ataontsika ny amin'ny samedi le 15 février. Mba somary mba tantara aminay na tonga hoe zay concept, c'est quoi juste le concept, l'idée tamy voalohany tany? En fait, je me dirais, l'idée elle arrive de nulle part. C'est un peu comme la première idée pour le 31 décembre 2000, et je sais même pas pourquoi je suis arrivé à ça. J'étais pas organisateur, j'étais rien du tout, j'étais juste un musicien en fait. C'est peut-être l'amour de la musique malgache ou l'amour de Madagascar, je pense. L'amour des artistes, parce qu'en tant que musicien qui pratiquait à l'époque, pas à Madagascar, mais je pratiquais. Donc il y a eu une forme de vouloir faire connaître la musique malgache. C'était surtout ça qui m'a motivé à la base. Donc aujourd'hui, avec les nouvelles générations, il y a de quoi faire. Je suis toujours dans cette logique, essayer de faire découvrir des jeunes. Paris in Love sert un peu à ça en fait. Donc peut-être il y en a qui s'étonnent de voir tant de monde. Là-dedans, il y a ceux qui sont connus. Mais mon rôle est aussi de faire connaître ceux qui sont moins connus. D'où l'importance de Paris in Love. On parlera de Paris in Love plus Paris tard. in Love. Là, on est à volume 3, troisième édition. Misy montany hoe fa magnino zegny tsy nandesina tany hafa? C'est quoi en fait la différence entre les tournées que vous avez l'habitude de faire par rapport à Paris in Love? Oui, il y a une grande différence. Si on faisait une tournée avec ce groupe, enfin c'est pas un groupe, ce sont des artistes à part entière. Ça s'appellerait plus Paris in Love. Ça s'appellerait tournée. Comme tournée Wawa, c'est quand on fait la tournée Wawa comme précédemment. Mais là, Paris in Love doit rester pas à Paris. Paris, c'est la ville lumière. On appelle ça la ville lumière. Pourquoi? C'est une ville qui a toujours révélé des artistes de tout temps. Paris, qui ne rêverait pas de connaître Paris? Qui ne rêverait pas de voir la Tour Eiffel? Moi, au premier. Donc, il n'était pas possible pour moi de contourner en fait ce thème et que je trouve magique, et je voudrais que ça reste ancré en fait et que ce concept dure. Et c'est en quelque sorte un lieu de rendez-vous. Rendez-vous pour les amoureux, entre guillemets. Pour les amoureux, les ex-amoureux. L'occasion de se réconcilier. Les amoureux futurs, l'occasion de se rencontrer. Et les amoureux présents, l'occasion de confirmer leur passion. Voilà Paris in Love. Ho an'i DJ Christophe izy volanao zay hoe tsy sambanao andeha agny, tsy mitovy zegny atsika. Za boka sambako andeha agny, boko sambako andeha andafy, sambako boaka feky Madagasikara eto. Fa araka fizavanao izy, ny amin'ny volume 3 misy ny Paris in Love ino, hitanao hoe tsy mampitovy ny araiky ty tsy tamin'ny farany ko anao manao? Maro be. Premièrement, vosambany tamin'ny Paris in Love volume 3 misy viavy. Ah ouais? Ya, tamin'ny volume 1 ndraiky 2 zay tsisy viavy. Fa tamin'ity misy viavy, Fleur. De izy any Sety, Arna, Fleur, de zay efa isan'ny mampiavaka. De sosony maro artiste en vogue jiaby, presque en vogue eto Madagasikara, nindesigny andeha en France. Samy manana valeur anazy artiste jiaby, samy manana maha izy azy. Ataoko fô atsika jiaby mahay, samby mahay zegny rehefa manonona artiste Rimka, César, Seisy, artiste connu. Dikan'izegny agnisan'ny raha miavaka io. Fa ankoatran'izay koa io ny artiste, fa antsefatsefaka an'igny na manao ambiance amizay koa DJ Christophe io ve mitovy ambiance antsika ty, fa ambiance mitsinjana olo so hafa mihitsy any? Afaka mamomamomo amin'ny animation anaka koa boka. Ia, izy io zegny gasy maro agny, misy vazaha, fa io zegny karazana ambiance Madagasikara entigny à Paris. Zay mihitsy le concept nazy, ambiance à Madagasikara entigny à Paris. Zany hoe anao à Paris karaha mirevy hoe à Madagasikara za. Ty ody amin'ny tany naviako e. Zegny karazana souvenir mipetraka, zany hoe zay le Paris in Love. Zany hoe zegny rehefa mamonjy Paris in Love anao, karazana souvenir mipetraka. Io zegny tsy adignanao après un an, amin'ny volume 4 mbola mahatsara fô anao le volume 3 agny. Misy souvenir be zegny apetraka agnatin'le raha. Par rapport amin'ny choix amin'ny artiste tontolo moa, hita aloha igny hoe ataoko fa tamin'ity izy tegna hoe mataka folo araiky amin'ny 10 ary ny délégation zegny any hoe ino tonga zay choix zay, de hoe tsy sarotro koa ve mifidy hoe reto artiste mandeha? Oui, en fait, c'était assez compliqué. Parce que ce sont tous mes artistes. Ils font tous partie de RN Prod. Et je sais pas ce qui s'est passé cette année, mais tous ils avaient envie d'y aller. Peut-être qu'ils ont dû sentir le, je sais pas moi, l'engouement qu'il y aurait ce jour-là, mais bon, après on verra sur place. Alors du coup, d'une part, j'avais pas envie d'en laisser de côté, à la base. C'est sûr qu'au départ, on tourne avec trois, quatre artistes si on pense business. Mais là, on n'a plus pensé business. On a pensé événement. On a pensé faire plaisir aux gens, faire plaisir aux artistes, faire plaisir au public. Bon, il y en a qui disent, ouais, olo maro be ty, tsy pety. En gros, on s'en fiche, en fait. On s'en fiche. Ouais, le but, c'est pas ça. Le but, c'est que tout le monde y soit content. Et je suis sûr qu'avec cette panoplie d'artistes, tout le monde y trouvera son compte, côté public. Donc, du coup, c'est devenu presque un mini-festival. Et alors, il faut bien faire attention. Parce que si vous arrivez à 23h, à 24h ou à 1h du matin, vous risquez de ne pas les voir tous. Il faudrait pas pleurer. Donc, on est samedi. Le samedi, la plupart des gens ne travaillent pas l'après-midi. Venez plus tôt. On va ouvrir les portes à 20h30. La soirée démarrera à 20 à 21h30. On ouvrira les portes à 20h30. Le temps que vous vous installez, le temps que vous vous préparez à recevoir ces artistes, parce qu'ils sont quand même 11. On s'arrangera pour que vous les voyez tous, mais tout ce que je vous demande, parce que la soirée se termine entre 5h30, à peu près, si vous arrivez à 2h du matin, vous allez en voir peut-être que deux, peut-être même trois, mais vous verrez pas les 11. Alors je vous invite à venir tôt cette fois-ci. C'est un mini-festival. Alohan'ny za marafarana DJ Christophe, tiako mihitsy anao mba nahavita ataoko le moine. En fait, misy ny feo mandeha ambadika agny, misy zegny le surtout les artistes critique fa somary un peu compliqué miara miasa aminao, le fait ny hoe trop carré volagnindreo rehefa miasa. Akory valinao zay? Ben, dans la vie, en fait, il faut être un peu cartésien. Ça fait partie des règles. Maintenant, moi, j'ai mon concept, j'ai ma façon à moi de voir les choses. Pour moi, la musique reste un art. Et qui dit art dit plaisir. Maintenant, quand l'artiste, lui, il voit plutôt côté business parce qu'il se croit déjà arrivé, il pense qu'il est Rema ou il pense qu'il est le Burna Boy de Madagascar, je le zappe. Il y en a d'autres. Il y a d'autres petits derrière qui demandent qu'à sortir, qu'à être connus. Donc c'est peut-être ça qu'ils apprécient pas, mais je suis comme ça. Faut faire avec. Faut faire avec zay biaka tsika amizay eto hoe to mandeha fo natao voty aminazy zay efa fankazatra be manko zay tiaty zay DJ Christophe. Ankoatran'zegny tsy voalaza io, za sûr koa efa hitantsika mandehandeha agny amin'izy efa mini festival zay, fetsika gasy io tsy fady reo vazaha koa, sakafo maro samy hafa koa. Mba tiako asevanao koragna mahakasika an'izay hoe misy anaritra moa agny. Ia, zay boka izy zay le mampiavaka Paris in Love io. Zany hoe zegny le raha Madagasikara entigna Paris ho za ty io. Agnatin'zegny le sakafo. Zany hoe hitanao misy sambosa, lasopy, misy henan'omby, tsakitsaky raha jiaby hitanao gasy aty, hitanao amin'ny Paris in Love io. Zegny isan'ny fa raha zava-dehibe mampiavaka azy edy e. Ary olo mahay mahandro tsara izy zao, tegna anao zegny tegna le karaha anao à Madagasikara anao à Paris. Zay zegny agnisany. De tiako koa zegny magnamarigny farany hoe misy prévente mandeha. Izy io zegny 40 euros. Efa lany le 30 euros, de 40 euros tsara zegny antsika mitrapaly malakilaky fa izy io tapitry le 14 février à minuit. Dika zegny kafa tapitry minuit 14 février, efa mivadiky 50 euros sur place izy andron'ny le 15. Mamarigny izy ka DJ Christophe, ny afitranao hoan'olo amizahantsika fa surtout manao eto sady solotegna andreo artiste jiaby io anao no amisoma ro amisoma olo amizay fotoagna zay io koragnanao farany, DJ Christophe. Tongava maro antsika jiaby fa io zegny mipetraka ho tantara amy zafa-manjafy io Paris in Love io, ary io tsy ambela io fa mito mito mito. Ary zegny koa maisoragna ny RN Prod fa io zegny namagna de miara-miasa, de zay zegny matoka antsika jiaby tonga maro à Paris le 15 février, sady Jean-Luc mo zay hagnano animation. Tonton Lemoine, aleo atsika amarana tanteraka. Tsy vitsy fa tafaratato maromaro zegny ny ataontsika hoe organisateur mangala artiste gasy mandeha ny any ivelany agny, fa misy karazany artiste ary karaha ataoko hoe défi fifaninanana mihitsy fa hoe io fa zegny en fait tonton Lemoine zegny no organisateur anaka. Ino no teknika anagnanao aminazy ve hoe artiste lasa fidèle be aminao, karaha ataoko animateur io sa moka andeha za voalohany tsy mangala za koa andafy koa tonton Lemoine? Ino secret izy io, tonton? Le respect, tout simplement. Le respect. Il y a une valeur, il y a une valeur humaine. Il y a pas que le business. Il y a une valeur humaine. Donc, quand l'artiste a perçu cette valeur humaine chez toi, il n'a plus envie d'aller ailleurs, même si tu lui proposes de l'argent. Et on sait qu'il y en a qui proposent un peu plus. C'est business. Bon, il y en a un ou deux qui vont partir. Mais la majorité ne partent pas. Parce qu'ils savent que il n'y a pas que l'argent dans l'histoire. Et ça, un artiste doit le comprendre et doit le savoir. C'est pour ça qu'il s'appelle artiste. Maintenant, l'artiste chanteur qui raisonne que business, on va l'appeler comment? On ne devrait pas l'appeler artiste. On doit l'appeler chanteur ou musicien. Mais quand tu prends le terme artiste, l'art, ça vient de l'âme. C'est pas le fait de crier ou de chanter. Non, ça vient de l'âme, l'art. Et quand tu raisonnes en artiste, c'est-à-dire que tu as l'art en toi. Et quand tu as l'art en toi, tu ne penses pas argent. L'argent viendra peut-être plus tard. Mais il faut pas y penser. Amarana izy amizay tsika ny ataontsika hoe ny afitra anao ho an'olo jiaby zegny any mizahantsika, satria izy volagno zay tegna ny hoe honneur ho anay io fa hoe ny eto Point Carré zegny no mivahiny zay tonton Lemoine zay moa zaka magnano tonton zay, ka mba ny afitra anao olo jiaby mizahantsika, indrindra mahakasika ny ity hetsika Paris Nord. Oui, en fait, je souhaiterais que Paris in Love dure, je l'ai déjà dit au début, comme j'avais fait avec le fameux 31 décembre à Rungis, depuis l'année 2000. Aujourd'hui, je vais vers Paris in Love parce que c'est un tremplin pour les jeunes. C'est une soirée pour les jeunes. Bienvenue pour les moins jeunes aussi. Les moins jeunes amoureux, bien sûr. Mais ce Paris in Love, en fait, mon rêve, ce serait que ça perdure. Il y aura des relèves. Là, pour cet événement, pour cette troisième édition, comme a dit Christophe, il y a un partenariat avec SW Pro, représenté par Madame Wawa. Elle devrait être là aujourd'hui, mais elle a pris l'avion parce qu'elle commence déjà à anticiper le travail. Bon vol, Jamila. On se revoit là-bas. Voilà, c'est ce que je voudrais dire. Isaorana aloha vahiny teto Point Carré, sady mbala ho hisy vidéo maromaro hitantsika mandra-paviany daty ny samedi 15 zay, de ny eto Point Carré sy ireo page ny artiste maro be zegny ny andianjany agnatin'ny Paris Love, afatsika mahazo ny vaovao, afatsika mahazo ny information maro samihafa zay, de zay jiaby ty dia hoagny de tsika mizaha zay tsy haiko asa karakory, fa rendez-vous tsika zay mahazo hoaziny amin'ny samedi 15 février ny agnatin'ny hetsika Paris Love. Merci ho antsika jiaby manao agnaraka koa, merci beaucoup. Bye. SW Pro et RL Pro vous présentent Paris in Love Volume 3 le samedi 15 février 2025 avec César, Arna, Parish, Moupkan, Casey, Anisette, Seis, Rimka, Ngatak Solfotsi. Au platine, DJ Christophe Msomanazi, animateur Jean-Luc Tunga. Paris in Love avec les artistes Gas Kalaza nous donne rendez-vous pour le samedi 15 février à partir de 21h au Millennium. Achetez dès maintenant vos tickets en pré-vente sur Wiz Event. Promo du 20 au 31 janvier à 30 euros. Du 1er au 14 février à 40 euros. Sur place, 50 euros. Info Reza au 07 73 74 29 23 ou 07 84 64 50 30. Paris in Love Volume 3. Satria za le nouveauté.